Ny fitiavana lehibe indrindra. Zay viavy ndro tegna tompony fitiavagna en général. Zay ndro milanja fitiavagna io. Ataoko eto définition. Définition lehilahy ndraiky viavy ataoko eto. Définition lehilahy, maso ndraiky saigny. Maso ndraiky saigny. Bakô fakifakaiko zay viavy tompony sofigny ndraiky fô. Bon de atao fakifakaiko amizay ataoko développement anazy. Avy any lehilahy maso ndraiky saigny, raha vao hitany masondrô olo araiky viavy na raha karakôry, ataontsika amy viavy fa ataontsika amy fitiavagna, antsika zay koragna fitiavagna eto an. Raha vao hitanareo lehilahy zegny, anareo mahita raha amy masonareo, tonga de dinihin'ny saigninareo raha igny. Azy igny niany koa azoko viavy ry niany, azalahy viavy ry koa anazoko. Alohany anareo mahita viavy araiky jamais nareo ndeha hivolagna fa viavy ry tiako alaigna vady, non, nareo mahita zay, tiako viavy ry, tiako azoko, za koa nahazo viavy, tsy maintsy zegny ataonareo agnaty saigninareo. Fa zay viavy, développement nay viavy, avy any hoe sofigny ndraiky fô, zay ty koa fa maregny raha, tonga defa blessé fônay. Tonga de efa am-fonay agny le raha. Zegny aviany zay trop be fitiavagna par rapport anareo lehilahy. Viavy be fitiavagna kokoa noho ny lehilahy. Bon, indesiko agnatin'ny vadiagna, agnatin'ny fiarahagna. Matetiky lehilahy zegny magniraka zahay viavy fogno mandiana mandeha mandranto. Tsy volagniny vavanareo direct zo fa le mot alatsikanareo aminay, le ma le volagna mare mantreky aminay, bakeo zegny le vavavava tihitihy madinidiniky resaka resaka fandrivandr ino fampirafesagna madinidiniky, ndraiky volagna magniraka ndô anao za ampirafesa. Mandiana leraka anareo voa zigny amizegny anareo kara fin du monde direct anareo fa mivolagna fa viavy tsy manjary viavy patati patata raha kara zegny zay viavy io koa isan'andra hirahinao fo mandeha mandranto amin'ny amy fihetsiky kara magnano tora-pagnahy fa tsy volagniny vavanareo direct io tôt ou tard tôt ou tard zay ma comprendre raha tianareo aviagna fa matetiky viavy koa mipetraka tranquille jamais tianareo lehilahy araiky mampijimpijaly saigninareo ndraiky fonareo igny anareo hendraka viavy koa tranquille midoko tsara jamais tianareo karaha zay igny anareo magniraka igny amizay mivadiky viavy tsy manjary viavy mandrantoranto misy drakitra am-po igny ataonareo zegny aby raha volagninareo misy drakitra am-po i tohizanareo agny zegny karaha zegny nefa ndraiky tsy dinihinareo hoe karakory ataonareo mandeha mitsembagna aty mitsembagna aty zay aty mananty zay an-tragno amizay mananty zay olo iharanareo fixe mandeha mandran mandeha mananty vokatra ny nataonareo baka akagny ke ino koa ma ino agnaran'ny fô ino agnaran'ny fônareo lehilahy ino koa agnaran'ny fônay viavy tsy samby fô fo Zay zao magnano zegny manjary ny tegna tsy manjary fa hoe anareo lehilahy magnano raha igny zegny igny zegny tegna manjary igny zegny tegna hoe bon lehilahy za zay mivoa anao asiava balance frère asia balance fiainana ataova donnant fiainana anao koa nagnano banja koa raiky ry magnano karaha zegny fa tsy anao magnano égoïste ndra tsy manjary ataonao fôtony anao hazony délire lehilahy volaniko aminareo jamais satisfait anao iarahan'igny izy mivolagna ha tiako ohatra ataontsika exemple tiako la blanche ry nefa hita izy mahita i Joblix ry fa tiany lehilahy jamais misy safidy toujours vatomaty fo toujours vatomaty tsara ndraiky mba nisy safidy jamais nareo tihintihy ny afitra aza aminareo fa atsika viavy e za agnambaranareo boka anareo volagna lehilahy mahery zay viavy ndrô tegna mahery ino ma fetin'ny lehilahy ndraiky nisy drako ndraiky nisy fetin'ny lehilahy. Soit fety io itambara- itambarantsika frère, soit zahay manana fetinay manokana. Dikan'izay zahay viavy indépendant te, indépendant te. Azonareo? Karaha zay zo. Ka zahiragna couple anao mandeha mandranto ary bôkô ataonao tsy manjary. Tsy izy tsy manjary. Ary nagnino anao tsy diso safidy anao niaraka taminany? Tsy diso safidy anao. Anao niaraka taminany ry azonao antoko izy, fitiavanao izy, azonao antoko natoa izy anao niraikitry taminany. Misy fiaragnan'olo mandeha taogno-taogno. Agnatin'izy taogno-taogno zegny, anao baka magnano fatin-draha ataonao agny ke. Izy baka koa magnano izy ivadiky tsy manjary. Tsy izy tsy manjary frera fa izy irahinao isan'andro ndraiky izy azony honogno zo tafataony izy igny ataony baka ataova masera samby zegny fo ataova masera aby haa nareo perte koa tsy hagnano e.